Ny ororin'ny fitondram-panjakana taorian'ny fivahinianan'i Christian Tabera tao amin'ny fahitalavitra Real TV. Ny antsony tafika malagasy izy mba hitsangana andray andraikitra manoloana ny toejavamisy ankehitriny. No tsindriny mafy fa frantsay no lasa filoan'ny tafika amin'ity indray mitoraka ity. Eto izany misotona saigny miaramila izay ho an'ny tanindrazana ny devizina any amin'ny akademia. Ho an'ny tanindrazana ny devizinareo. Mijoroa, mitsangana fa ny filoha ambonin'ny tarika anareo zany dia filova za. Tena miala siny miala fondro, miala saloa fito. Vokatr'izay zavatra izay dia tsy maintsy nosamborina i Christian Tabera. Ary ny tena nagaga dia voasarinitra tanatin'ity afera ity ihany koa i Gasikara Fenisoa, mpano gazetin'ny Real TV, izay nanasa azy tamin'ny fandaharana l'invité du jour tamin'ny 4 desambra 2023. Fanontaniana mipetraka dia izao: fa nahoana no raiky tahotra ny fitondram-panjakana rehefa niantso miaramila i Christian Tabera? General ve izy sa colonel no atahorana mafy sao ampitsangana ireo miaramila ireo andray ndraikitra manoloana ny tsy fanarandalana ankehitriny? Ndao arantsika ity toetra raity. Ny vahiny tao amin'ny fandaharana l'invité du jour tamin'ny 4 desambra i Christian Tabera. Ary ity l'invité du jour ity no lasa olana goavana teo amin'ny fitondram-panjakana, ka nahatonga ny fisamborana an'ity Christian Tabera ity no entina teny amin'ny sampana fikaroana eloka bevava teny fiadanana. Ho atao fanadihadiana no antony tena nisamborana azy. Tsindrina mazava eto fa tsy Tabera randrina manantso no resantsika eto, fa Christian Tabera zanaky Tabera. Tsy izy rery ihany fa ny mpanao gazetin'ny Real TV ihany koa nahazo taratasy fampiantsoana ho atao fanadihadiana eny amin'ny sampana misahana ny eloka bevava eny fiadanana. Nefa dia mpanao gazety nanao ny asany fotsiny izy. Nandritra n'ity fivahinianany tamin'n'ity Real TV ity ihany, nampatsiahy izy fa efa nisy fotoana ny mpitandro filaminana no saika hisambotra azy tao an-tranony. Raha itsy ny resaka dia ireo zandary. Tsy zandary tsotra fa zandary misarotava no saika hisambotra azy tao an-trano. Soa ihany nahita lalana nivoaka izy dia tafaporitsaka. Raha nihaino tsara ny fitantarany nandritra ny fisamborana azy tamin'izany fotoana izany, dia ohatra ny fisamborana dahalo, mpangalatra, no kapokapohana ny varavarana, no dakadakana, tsy nisy fahalalam-pomba na ny kely aza. Ny tena nahasorenan'i Christian Tabera dia ireo zandary ny sarotavy ireo tsy nanana taratasy fisamborana azy. Fa saika hoe samborina tsotra izao dia entina eny amin'ny tobin'ny zandarmeria ho atao fanadihadiana. Fa soa ihany tafaporitsaka i Christian Tabera tamin'izany fotoana izany. Gendarme kagoulé any amin'ny dizaine de personnes agny mihoatra, fa miandry anary amin'ny lalana fivoana moa efa tsy haiko tsony tamin'izay, fa niezaka zany a mba tsy hampisy an'le ohatrany teny manoseza tampoka, azonao, de aleo niala aloha ny azoko natao aloha, azonao, pour d'être hoe raha zany de manao repli anao satria tegna koa ny avexa soldat ny gendarmerie mba nanana tsaiky efa kely tegna na de soldat. Zany hoe ahoana ny afantarana hoe tsy manana taratasy ry zareo tanka ianao aiza ny aka i madamako ne tatrano tao e a raha nanana taratasy reglementaire zareo, sotran'izay ny fomba fidirana. Zaho a tsy jiolahy, magnino moa dakidakagny varavarako, fanafanagnina varavara dakidakagny, miditra fotsiny ianao de mamay paika anao hoe o de ity taratasy ity convocation de lasa ny ohatra ny nanaterana convocation tao an-tragno ato amin'io natoritory reraka avy nagnano conférence de presse tamin'ny araka tamin'ny Grand Sud-Est tarita 67 ary mbola lamba ny tafikotana raha mbola lamba mbola eo matoritory ampanjina eo de ndraika marina ve hoe nitafapiritsaka ianao sa hoe ka sy misy etoko naiko aloko anao kosa ve anao kosa ve raha io agnany ianao zay vao eo amin'ny telefony amin'ny mpanao gazety misy an'izao amina antika gaga eo sisy fampandregnesany sisino fa ndraika avy de tonga de zegny raha natao ana ary za sura fa mamanamboninahitra an'le manamboninahitra tsy naniraka izy tamin'ireo olona reo dakidakao varavarana io ay fa eto koa zany de mitodika e aminareo a zay mahazo baiko regny aza mandray baiko Senegal loatra asika a za tsy miteny an'le manamboninahitra eto fa le homme de troupe zay ngambany malaza azy amin'ny mahamiaramila anaty eo aloha homme de troupe zany hoe le olona ambany fifehezan'le manamboninahitra vo baiko zany aza de mokamoka tia manao zavatra ohatran'io satria zao eraza asika io samy managny eraza asika sika ary masiny ty tany ty ka za tsy hagnozogna anareo a fa raha ny zavatra ataonareo io na amina na amin'olo-kafa regny regny misy vokany foana regny agny amin'ny taranaka faramandimby fa mba mifagnazava ao sika
Zay koa zany gana fa ina ny antony saika isamborana zany dary azy tamin'izany fotoana izany. Raha araka ny fanazavany tamin'ity l'invité du jour ity dia no ampangaina ho lehiben'ny Jolay, lehiben'ny mafia eto an-tanàna izy. No lavy amin'izany zavatra izany satria na izy raha tsy mahafantatra hoe lehiben'ny Jolay izy, raha ny aminy manokana dia fanosoram-potaka izany. Vele antony tena nisamborana anao zany zao hoe hono le izy e, hono le izy araky ny voalazan'ny rasaignement zany. Io manko hoe ny RG zany ny rasaignement généraux ny fanjakana diso foana. Zaho hony a nanangona gros bras, zaho hony a nanangona zany, de misy manaboninahitra anakiray moa tamin'zareo tao natsoka hoe inona ny motif azonao ianao no nanangona gros bras sy marina zany hoa. Raha ohatra ka nisy zany zay ny fakahita sur terrain e, tokony ho hita egny zany. Fa zany hoe Christian Tapera zany nanantona tany amin'ny toby any tapre ve sa hoana apre zany a nandeha le fifanatona misy fifampiresahana ve tao? Misy fifampiresahana, tsisy ny dila ka ny dila ne de le filaminana e, mba hahafahako mizotra manao an'le fiaina politikako e, azonao fa sy tiako misy tsitsika e, de nanontany fotsiny hoe ina sy tianao. Aha, gnagnaranay io izy aza atao tsakitsaky fa ny politika anareo ataovy mazava ne zany e, de ajaiko zany zay, de za koa mba niangavo hoe rehefa tsy any amin'ny zone rouge ajanony le toraka grenady samin'ny antony satria 25,000 euros vidina lacrymogène raiky rehefa tena narato zany donc any amin'ny 650 firy lacrymogène natotatota tety zay magnary vilampanjakana fotsiny anareo amin'le izy any amin'ny tsy zone rouge satria zany 13 mai zany tsy zone rouge, zany Beoririka zany tsy zone rouge, zany tsy azotafo zany tsy zone rouge, elakela tsamin'olo tsy zone rouge na Madagasikara so tsika voaka malagasy e, de mba ny fampiangavy an'izay zany de ny famela moa zahay a zay gasy mifampiresaka de toute façon lahateo le olona le manamboninahitra ny avy aminah faritany fianarasoa e. Ndao iverenantsika ny antony nahatonga Christian Tabera nanonana anaran'ny tafika tao anatin'ny fandarana l'invité du jour. Rehefa naneho hevitra izy mahakasika ny toejavamisy ankehitriny, indrindra fa mahakasika ny fahalany anandra joelina, nalainy sarantsaina ny toejavanisy tany Gabon, nisy miaramila naneho ny fitiavatanindrazana. Ny ohatra nyraisiny tamin'izany dia rehefa lany 64% ny filohan'ny Gabon teo aloha, Ali Bongo nitsangana ny miaramila nandray nandraikiny satria fifidianana feno osoka alabato no nahalany an'ity Ali Bongo ity tamin'ny tahanisa 64%. Izany zavatra izany dia tia nisitomana ny sain'ny miaramila manoloana ny alabato osoka zay natao tamin'ny fifidianana iny. Izy anefa ny fototra natonga an'izany, eto a zay no mahatonga anany teo ny miarahaba ho a fa navitan'igny processus électoral igny ny gasy rehetra sy ny flo zay lany amin'izao. Iza ny nampandany azy? Ny mpahay lalàgna nampandany anazy, dia ny administratera civily agnatin'izany ny kirakiran'ny fifidianana azy tany zany, ny délégation tarany sy ny raha tany natao zay nagnapropretagna anyregny tany nagnexfidiny aby regny olo regny maro anegny fay so vita amin'ity fandarana ity na Madagasikara e. Azonao ary misy profondy zany aby gn'aminay isaky candidat na zahay sy ny participer tagnatiny e, azonao fa i président Citeny moa izy ny candidat ny participer de izy zany zao e managna an'izay raha zay zany. Ka eo anao miteny zany de na machine ny miaramila, ny miaramila na ny machine azy, za tsy mandray fahavalo an'izany anefa na eto a fa mizava-marina sy ny réalité amin'ity fandarana ity nagnazavako an'izany noa machine Ali Bongo lany 64% navoaka ny ACC fa tonga de nijoro miaramila 15 minutes tapre ny ravany ny ACC ny ravany daholo ny andrim-panjakana tosike agnatin'ny firenena tao. Fa ny sintina sain'ireo tafika ireo ihany koa izy mba ho tonga saina, fa ny filoha zay ho tonga eo dia filoha frantsay, filoha manana nationalité vahiny. Noho izany rehetra izany dia misintona sain'ny tafika izy mba ho tonga saina, tsy tokony anaiky hoentin'ny vahiny, tsy tokony anaiky andray baiko avy amin'ny olona manana nationalité hafa. Ho fanamafisana zany antsoavy zany, nandefa hafatra manokana ho an'ny vadin'ny tafika malagasy sy ireo vadin'ny mpitandro filaminana isam-baratongany mba hampatsiahy an'ny vadin'izy ireo makasika ny andraikitra adidy izay tokony ho raisin'izy ireo amin'ity tany sy ny firenena ity. Fa atreto alohantsika tsy mahita an'izany maka de manono fotsiny ka zay atao zany misotony asaigny miaramila zay ho an'ny tanin-jazana ny devizina any amin'ny akademia ho an'ny tanin-jazana ny devizinareo mijoroa mitsangana fa ny filoha ambonin'ny tarika anareo zany de filoha vazaha tena miala sy ny miala fondro miala saloa fito amin'izany resako zany mandinia sara rehefa matory agnaty body fosy agny. Eto dia mitodika amin'ny vady miaramila ihany koa manana fikambanana anareo ampitongavo saigny e vadinareo rehefa matory aminareo agnaty body fosy fa efa sy rariny intsony zany zao.
Izany rehetra izany no antony isamborana ny Tabera Christian sy nampisarihongotra ny mpanao gazety ny Real TV Gasikara Fensoa. Nefa izy dia nanao ny asany ihany, nanao interview an'ny Christian Tabera. Nanao hevitra manokana mahakasika ity toetra raha ity i Edouard Tsarahami, mpitondra tena vao amin'ny RMDM. Raha ny amin'ny manokana dia fanehoan-kevitra tsotra izao no nataony Christian Tabera. Ka tsy misy tokony atahorany fitondram-panjakana azy satria izy dia olona mpanao politika fa tsy jeneraly akory na koa kolonely. Ary fantatra izy ireo tsara izany fa ny fitondram-panjakana mihitsy no mampiseho ny herim-pamoritana ho an'ny olona rehetra izay maneho hevitra. Fanehoan-kevitra didika fanehoan-kevitra izany resaka politika izany dia azo iverina mihitsy fa fanenjehana ara-politika ilay izy. Dikan'izay fanampenam-bava mihitsy ary no azo andikana azy mba tsy hahatonga olona sasany hiteny fa raha eo ambony tele ve eto ambony tele ity ve de misy mpitandro filaminana zany dia anaiky an'izany tonga de manaiky fotsiny hoe zao ny ataonareo ka raha tsy kristian zany nefa lehibe ny mpitandro filaminana. Kristian zany fa lehibe ny mpitandro filaminana ka zay teniny kristian dia ho afaka mibaiko ny mpitandro filaminana rehetrarehetra kristian. Zany mba isina lanjalanjaina ihany le zavatra hoe inona moa fahefan'ny kristian. Ma inona le fahefan'ny kristian ka afaka hiteny mpitandro filaminana hoe mitsangana anareo dia mitsangana mpitandro filaminana, mipetrahanareo dia mipetraka mpitandro filaminana. Izy ny zany lehibe ny mpitandro filaminana, izy ny no filoha faratapon'ny mpitandro filaminana raha izany. Fa tsy zany le izy. Raha tany misy fiandrianan'ny firenena dia mino fa azo atao tsara ny miantso ny mpitandro ny filaminana satria firenena ny resaka izy ary no antsoina ho amin'ity firenena ity hiantso an'iza izahay miantso teneninareo hoe iza ny tokony ho antsoinay amin'ity tanindrazantsika ity hiaro an'izany fiandrianan'ny firenena zany iza ny tokony antsoina satria manantanina efa miatra ny fanjakan'ny vazaha na ny fidiran'ny vahiny atao anatin'ity tanindrazana ity hiantso an'iza ary zahay. Fa mieritreritra fotsiny aho hoe matoky ianareo mpitandro filaminana zahay ataovy ny asanareo matoky zahay fa isy rariny ho avoakanareo mikasika an'izao raharaha zao satria samy mitady ny rariny tsika zahay koa mba mitady ny rariny nareo mitady ny rariny hengany etsika malagasy sy ny mpitandro filaminana rehetra mba samy ny toy ny aferan'ny Christian Tabera sy Gasikara Fensoa zay nalaina ambava nandritra ny ora maromaro sy fotoana maromaro teny amin'ny sampana misana eloka bevava teny fiadanana. Efa nalefanody mpanao gazety ny Real TV Gasikara Fensoa ary nalefanody ihany koa i Christian Tabera fa mbola tsy vita ity raharaha ity, ampiakarina eny amin'ny fampanoavana ity raharaha ity. Ary eto indrindra no tena mampatahotra, ny zavatra fotsy mety ho lasa mainty raha iny amin'ny fitsarana no jerena. Ka andrasana ny mety nitohiny raharaha ity. Tanteraka ny fampitorana natao tamin'ny raharaha ny antsonana ambanyko Gasikara sy Christian Tabera de tenu section de recherche criminelle de fiadanana. Vita tanteraka ny fampitorana dia nampafantarina anay fa ny dosie no alefa amin'ny fampanoavana, zany hoe tsy misy an'ilay déferment mahazatra antsika ireny zany de ny fampanoavana ny mahalala ny zetoy an'ny procédure de procédure zay. Eto ampamarana de zao matahotra mafy ny fitondram-panjakana ankehitriny, matahotra izy ireo sao de tsy tanteraka ny investiture na ko fianianana zay ataony Andry Rajoelina. Matahotra izy ireo sao de tsy tafapetrak'io ny filoha mamim-bahoaka Andry Nirina Rajoelina. Raha manaraka tsara ny toejaram-pirenena isika amin'izao fotoana iresantsika izao dia manao fanambarana etsy sy eroa ny mpitandro filaminana, mampitandrina ary mampitahotra ireo olona izay kasa anakorontana mialohan'ny investiture na ko mandritra ny fotoanany investiture. Nampilaza izy ireo fa tsy andefitra ho an'ireo olona izay minia manao fihetsika izany. Manainga ny roka malagasy rehetra amin'ny voninahitra anio a namanam-pianianana ataon'ny filoham-pirenena io satria
ray aman-dreny malagasy rehetra eo a ary ny avy any velany a tonga manotrona atsika amin'izany amina mpianarana zany a vao maika isika eto toerany ray isika malagasy ndraiky hoe isika anaterana anateratsira ndraiky hoe tsy andro ary mangataka ny rehetra mbanaraka ny toromarika rehetra zay aho omeny tompona andraikitra amin'ny fandamenana sy ny amin'ny filamenana rehetra mampitandrina kosa ho an'ny ireo zay marivosarosana ka mitady anakorotana an'izany a lanonana manana maizy azy zany a indrindra fa hoe ny ray aman-dreniny malagasy rehetra no manao ny lanona mpianarana tsy andevitra amin'izany a izahay a fa dia andray ny andraikitra hoe tanteraka rasana ty ka misy a ny miopefy fa mino aho fa olony fony malagasy a olon'ny fanahy ary manaja ray aman-dreny a dia ana tena ny tsy hitrangan'izany zavatra zany izahay a fa ny anavoantsika ny lanonana ampamy andrena tanteraka ny tafika malagasy zany a dia tafika miaina ao anatin'ny fanajana ny lalàna sy ny fitsipifezana raha misy olona anakiroa zay tafitipito amina zavatra tsy dia mazava loatra tsy midika akorany zany fa hoe mitafika ray manontolo ny marary ka angamba ataoko fa tsy de manana ia loatra ny tena koa malehibe ny tamazoron'ny kafikafoa ny tsy zoran'ny lanonana ny amin'ny enina amby folo desambra ho avy zao a indrindra zay ny video ntsika androaniny azadino misabone sy manisy zay amin'ny video ntsika amin'ny manaraka indray